Anisan'ny olana ho an'ireo mpianatra marobe indrindra ho an'ireo afaka bakalorea teo ny fitadiavana lalam-piofanana indrindra noho ny fahaterenin'ny sehatry ny asa eto amintsika mitondra fanampanazavana mahakasika an'izany ny lehibe ny vondrona INSPM. 70 ireo tsy anasa eto Madagasikara dia tanora avokoa izay mahenika ny 4 tapitrisa ny isan'izy ireo amin'izao fotoana izao. Mahatratra 4 hetsy hatramin'ny 5 hetsy isataona ireo tanora sangany izay miditra eo amin'ny sehatry ny fitadiavana asa. Olana goavana sedrain'ireo tanora io sehatry ny asa eo amin'izao fotoana izao. Na dia misy ary ny fari-pahaizana dia tsy ilaozan'ny fahasahiranana ny tanora malagasy. Anisan'ny manana politika miady amin'ny tsy fananana asa io ny vondrona INSPM. Amin'izao fotoana izao tokoa dia mihamaro dia mihamaro ny ankizy tsy anasa nefa mampita fianarana. Araka ny voalazana teo dia mangina fotsiny ny fahakely a dia kely ny taux de réussite zany tamin'ny bakalorea teo. Ohatra teto Antananarivo zao dia hoe tsy mihoatra ny 40% akory. Nanao fikaroana zahay a folo taona lasa zay a fametrahana fanontaniana hoe nahoana no vitsikely no ankizy mifindra deuxième année na mifindra troisième année. Tsotra ny valiny a tsy voafenin'ny mpianatra ny atao hoe lingistique, problème lingistique zany hoe ny voambolana sy ny fiteny a eo amin'ilay science ianarany. Dikan'izany dia zao, ho sahirana ny ankizy aloha ny famitana ny fianarany manokana, mety hiazo ihany nefa ny diplôma na zany na tsy zany fa dia ho sahirana izy a rehefa tena miditra amin'ny tsena ny asa. Ka zay manana tombony koa zany a amin'ireo lingistique io dia izy a no tafita. Dikan'izany dia raha ady amin'ny tsy fananana asa no fitinina dia tsotra toetsaina aloha manohitra ny tsy fananana asa no lalana voalohany. Faharoa, ny rafi-pampianarana amin'ilay sekoly mihitsy no tsy maintsy ovana hifanaraka amin'ny filan'ny hôpitaly a sy ny filan'ny mponina. Dia ny fahatelo a fisokafany amin'ny fisehatra iraisam-pirenena. Latsaka ankaterena ireo tanora izay mihamaro isan-taona. Mila fahaiza mamindra indrindra amin'ny fisafidianana ny lalana izay ho safidiana sy ianarana. Ny rafitry ny fampianarana ihany koa dia tokony asiana fanovana mba entina manatsara ny kalitaon'ny fanabeazana. Anisan'ny sakana ho amin'ny tsy fahitana asa ny tsy fanarahana ny norma raha ny voalazan'ny tomponandraikitra. Tsy vitan'izay fa eo ihany koa ny tokony ahaizana teny vahiny izay mbola vitsy amin'ireo tanora no mahafehytanteraka azy ireny. Mitaky fitenim-pirenena roa farafahakeliny ankoatra ny teny malagasy ny fanavaozana izay sehatry ny fanabeazana izay mba hampihena ny isan'ireo tanora tsy amperinasa.